Vaovao eny anivon'ny kaominina manodidina kosa. Mitohy hatrany ny ezaka ny fampandrosoana eny anivon'ny tontolo ambanivohitra amin'ny alalan'ny fanatsarana ny lafiny sosialim-bahoaka. Araka izany, fotodrafitrasa maro no atsangana ao anatin'ny kaominina Talatamaty, izay arahan'ny kaominina ao an-toerana manatanteraka amin'ny fitondram-panjakana, eo ihany koa ireo mpiara-miombon'antoka maro samihafa. Ny teto fokontany nizaha akaiky ny fizotry ny asa fanorenana fotodrafitrasa ho an'ny vahoaka ao anatin'ny kaominina Talatamaty iray manontolo io maraina io ny ben'ny tanàna Rado Razafindratsimba sy ireo mpiara-miasa aminy akaiky, niaraka tamin'ny solontenan'ireo mpiara-miombon'antoka. Tato anatin'ny 3 volana farany tokoa izao dia paompy fatsakan-drano miisa 11 no naorina, ao koa ny toby fanasan-damba, ny trano fidiovana sy fivoahana maromaro. Anisan'ny nahazo izany ny ao amin'ny EPP Tanjondava. Maro ireo fotodrafitrasa efa vita tanteraka sy efa azo ampiasaina, toy ny paopi-drano, ny lalam-pirenena mifanandrify indrindra amin'ny toerana antsoina hoe Bel Air. Mbola ao kosa ireo eo an-dalam-pamitana azy ary amin'ny fomba manara-penitra tanteraka. Navoitran'ny ben'ny tanàna ny fiaraha-miasa mahomby akany sy ny 3P. Manantena izahay fa ny vahoakan'ny kaominina Talatamaty akory tsy adala manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ireo lalana lalan-kely samihafa dia eo am-pamitana azy avokoa ny kaominina. Misy ireo asa izay ataon'ny kaominina iray manontolo, misy kosa ireo asa izay iarahan'ny miara-miombon'antoka amin'ireo mpiara-miombon'antoka samihafa toy ny hoe 3P ireny dia ho avy moa fotoana izany tsy maintsy anehoana amin'ny vahoaka ihany koa ireny asa lalana sy lalan-kely ireny toy ny eny Imerina afovoany, eny Mamory miray an-toby misy ny lalana izay ataontsika ary tsy ho ela koa ato Amborompotsy dia atomboka ny fanamboarana izany lalana iarahana amin'ny 3P izany. Dia hisy koa ireo kiosque na koa hoe fivarotana atao eo akaikin'ny bassin eo Merinafovoany izany, eo Amborompotsy azafady, eo Amborompotsy izany hisy izany ny projet ana fametrahana kiosque eo dia ireo dia ho ampanofana amin'ny olona mba hanalana ilay mpivarotra amin'ny sisiny amin'iny an-tampon'ny Amborompotsy iny izany. Mba halalaka ny lalana zany dia hisy projet atao zany eo amin'ilay tany malalaka manoloana manakaiky ny bassin izay vao naorintsika io. Nanafatrafatra kosa ny ben'ny tanàna Razafindratsimba Rado ny amin'ny fikojakojana ireny fotodrafitrasa ireny sy ny fitandroana ny fahadiovana.